Fahadimy, vahaolana momba ny aretina. Hitantsika moa izany fa tena mihoa-pampana ny aretina ary be dia be ny karazana aretina eto Madagasikara. Be dia be ireo mpanao fikarohana, dokotera izay namoaka teny fa misy aretina maro mipoitra foana eto Madagasikara. Rehefa nanontany an'i Jesosy aho izany mikasika an'io aretina io dia hoe avy aiza ilay aretina. Voalohany aloha ilay aretina avy amin'ilay hoe tsy fahasalamana resaka sakafo, tsy fanjarian-tsakafo, resaka fahalemana sy ny karazany, loto, simika sy ny karazany. Fa misy ihany koa ny aretina foronina dia ireo mpamorona aretina. Tsy ho tantaraiko aminareo moa ireo mpamorona aretina fa andraso fa rehefa manaraka izany dia ho hazavaiko aminareo ireo mpamorona aretina izay mamafy ilay aretina eto amintsika mba hatao fitadiavam-bola ho antsika, izany hoe hamafazana aretina antsika dia avy eo mody amboarana fanafody manasitrana azy ihany koa. Ity fanjakam-pisorona izay aorin'i Jesosy eto Madagasikara ity dia manana solution goavana momba ny fanasitranana, momba ny fanafoanana ny aretina. Voalohany indrindra aloha, resaka toe-pahasalamana no tena hojerena eo amin'ilay hoe rivotra madio, rivotra fiainana isan'andro isan'andro, indrindra ihany koa ny fahasalamana ara-sakafo, izany hoe fanjarian-tsakafo sy ny karazany, rano madio sy ny sisa. Dia be dia be izany ny zavatra hahasalama antsika. Ary am-pilisin'izay koa dia hisy ny hopitaly izay haorina eto Madagasikara, izay hopitaly haorina eto ireo izany dia efa natao hitsaboana maimaimpoana ny marary rehetra rehetra, ary ao koa ny mampiteraka maimaimpoana, mandidy maimaimpoana sy ny karazany, izany hoe orinasa goavana be izany izy io entin'ity projet fanjakam-pisorona ity izany. Dia etsy ambaniny koa moa Jesosy izay hanasitrana ny aretina rehetra, hanatanteraka ny voalazan'ny Baiboly fa tsy hisy hilaza ao hoe marary aho. Izany hoe misy ny vahaolana lehibe izany momba an'ity aretina ity. Tsy ho ela izany dia ho foanantsika eto Madagasikara izany ny aretina hoy Jesosy tamiko izany. Ka solution lehibe izany io dia tsara izany isika no vonona hifidy an'ity Jesosy Kristy ity izany hanjaka amin'ity Madagasikarantsika ity mba hanafoanana izay aretina izay.